Nampafantarina tamin'ny fomba ofisialy androany teny amin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny teny Anosy ny gazety ny fanambean'ny Francophonie gazety zaraina maimaimpoana izay mamariparitra ny vaovao manodidina ity fivoriam-be atao eto Antananarivo ity ary koa manome ny andinindiny momba ny fikambanana iraisam-pirenena firenena mampiasam-pahany na manontolo ny teny frantsay na ny OIF izany. Io jerentsika ary ny fanadidiana. Izy moa zany dia mba azahoantsika malagasy rehetra zany mahalala hoe inona moa zany francophonie zany a, taizany mipoirany a, inona no zava-dehibe ary inona no avantage lehibe azo ao anatiny a, indrindra ho an'ny Madagasikara zany ao anatiny zany francophonie zany. Etsy andaniny koa dia ahoana ny mba azahoantsika mametraka ihany koa visibilité indrindraindrindra ho an'ny Madagasikara ny fandalovan'ireo olona be dia be eto ireo a, ka mba ho raisintsika défi lehibe zany azahoantsika mametraka zay levier lehibe ho an'ny fampandrosoana ny Madagasikara izay a, ary miantony anankiray lehibe ihany koa dia hoe ahoana ny fomba ahafantaran'ireo malagasy rehetra any amin'ny faritra any amin'ny provinsy indrindraindrindra satria izay no takatry ny entimanany raharaham-bahiny aloha nandefa an'ireo gazety ireo any amin'ny provinsy a, hozaraina maimaimpoana mba azahoana mahafantatra hoe inona marina kay ny zavatra atao ao Antananarivo ao a, satria araka nylazaiko androany hoe marina fa eto amin'ny kapitalin'ny Antanana Madagasikara no anaovana nyity sometia fa indrindraindrindra ny hambompo pirenena ny ambompontsika rehetra malagasy a no mitondra sy mibaby a an'izao somme hoentina eto atao eto Antananarivo izao. Efa nanomboka moa zany satria nivoaka tamin'ny larobia teo zany ny gazety voalohany a, dia efa lasa zany ny any amin'ny provinsy amin'izao fotoana izao a, izay hozaraina eo anivon'ny faritra, izay hozaraina anivon'ny université ihany koa, ary ny faharoa dia hivoaka amin'ny herinandro ambony a, izay hoe zahana ho alefa ihany koa hozaraina isaky ny provinsy. Ny sivy araka nylazaiko teo moa zany dia mandritra ny somme zany dia isy foana ny fivoahana izay an'izay hampisehontsika koa hoe iza ny filoham-pirenena rehetra tonga ao Antananarivo ao a, ary dia ho fantatsika ao anatin'ilay brochure moa dia hisy ny filazana ny momba ny firenena mpikambana ao anatin'ny francophonie a, dia ho fantatrantsika ao hoe iza daholo ireo firenena ireo a, inona ny tsara ho fantatra momba ny francophonie a, rehefa miresaka francophonie en grand tef, rehefa miresaka francophonie en petit tef, ary rehefa miresaka an'izany organisation internationale de la francophonie zany. Dia hiezaka koa moa ny eto anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny miaraka amin'ireo ambassadeur francophone, miaraka amin'ny ministry ny fampianarana ambony a, anao valandresaka mitondra ny thème hoe Madagasikara ho anatin'ny francophonie atao eny amin'ny université, dia mbola miandry moa izay ny fankatoavana an'izay a, sy ny andro tokony hanaovana an'izay conférence lehibe izay a.